Indrindra tompoko le mpanao ventoline. Misy mahasoa ve? Tena tiako be mihitsy ilay robe noire. Dia hono azafady, misy robe modèle hafa, fa de préférence noire foana. Tena manana noir be da be mihitsy ka, spécial misy spécial hamonjy fandevenana olona manam-bola, spécial famonjena mariage na rafivavy, robe spécial be mamitaka pour le premier rendez-vous, mampahihi tsara mihitsiny. Azonao alefa Messenger ve? Efa ao daholo le sary a, dia capture fotsiny. Efa any. Tsara ve ny qualité-any? Andramo e, dia ho hita eo ange. Alefa amin'ny vola le 80 000 ariary a, livraison 10 000 ariary a, na mipetraka ny Vato anao na Ambatobe a, Ambatolampy fotsiny no tsy atao livré. Prix fixe, tsisy ady varotra. Kely dia kely ange no mason-karena amin'io e. Vetivety ihany ve le livraison? Arakaraky ny embouteillage ilay mission. Ok ary. Ouf, ok ary. Élastique tsara ve? Le ty. Ave vetivety aloha. Ohatran'io sary amin'ny mannequin io mihitsy ve le izy? Aza miala, misy double appel vetivety. Veveny vavanany koboboaky ty. Allô? Oui madame, raikitra le izy sa tsy raikitra, fa le patron nay nge tsy eo e. Za tsy hahavita ty tambitamby lava ty. Ay, azafady, alefako le adresse ny le taille. Tsy vitan'izy clientèle sy fidèle manimba cervelle be question fahatany. Fa aiza ihany le livreur e? Efa indimy ene anao madame miaso anahy. Le mpanao livraison ne olombelo fa sy raha Spiderman vo hisaute d'immeuble en immeuble. Sy raha ny 10 000 ariarinao misy ny havoa vide essence livrevana an'izay. 3 lera be zao kosa. Sa tianao ho nalefako cortège présidentiel? Ohatrany hoe mbola any Chine le lamba. Avereno le volako rehefa tsy tonga ny lambanareo. Azafady fa maty ny touche ny téléphone, indrindrandrindra amin'ny fiposeha hoe retransfert d'argent. Mandroso madame, jerevy zay mahasoa. En tout cas tsy mahasoa anahy mihitsy ny lambanareo. Za le niantso tamin'ny maraina. Tia ny lambanareo, jerevy ange le sariko anaty téléphone, tena mivaralila be mihitsy zaho anatiny ao. Oh, photo réel ane madame no nalefako aminao e. Io ny lamba nafahanao, dia io le enta tonga aminao. Jerevy tsara ange le bikako ao anatin'ilay sary nalefako anao teo e. Io mannequin io ane madame taille XS, hanao taille L sy mitovy ane zany. Gn'olo fay taille fine ndre ampanovinao gony da magneva anazy avao. Ino ny fotoko raha ohatra ka mivaralila ny bikanao? Ah, zay le mahatonga hoe sy ny magneva niany no hagneva niany. Samy managny morphologie-ny. Sy afaka hanao concurrence amin'ny mannequin mihitsy hanao. Misy ny morphologie O, A, V, H, 8. Arakaraky ny morphologie ny lamba magneva antegna. Mbola be sermona. Rehefa tsy averinao ny volako dia tatity robe ty. Averiko ao anatin'ny vente ny madabizina. Mpamaro sy gn'agnarako. L'argent, c'est pas mauvais. Dre rasy lamba aminao da hikosoa avao. Satria zaho hafa ny raha padiaviko, hafa ny raha padiavin'ny eritserintsinao.